Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia telo mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy efatra mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Iangaviana ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,8 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro. Isorana tandrifin-drahona indraindray. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolaniaro. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,3 metatra. Hahatratra 2,7 hatramin'ny 3 metatra manakaiky an'i Taolaniaro. Taolaniaro hatrany any Tanjon'ny Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,3 hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny maraina. Hitsoka avy andrefana na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Ho maina ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.